Voalohan'ny volana May 2020 androany faly miraba ny mpiasa malagasy rehetra any Madagasikara sy maneran-tany amin'ny président ny solidarité syndicale de Madagascar moa izany no anaovako fiarabana manokana ho an'ny mpiasa androany fetin'ny asa. Isan-taona isika manao fankalazana goavana be ary manao défilé, manao carnaval ary misy hetsika maromaro izay ataontsika. Tamin'ity taona ity nefa noho ny fiadiana amin'ny valan'aretina coronavirus noho ny confinement eran-tany dia tsy afaka nanao ininona ka dia izay ny antony anaovako izao vidéo kely fohifohy izao mba hiarabana ny mpiasa rehetra sy ankaherezana ny mpiasa rehetra satria anisan'ny atao hoe tena victime amin'ny izao confinement sy amin'izao ady atao amin'ny Covid-19 na coronavirus izao ny mpiasa indrindrandrindra. Na mpiasa amin'ny tsy miankina io na ny mpiasa tena indrindra koa ary na izany ara dia mamela ankahery manokana ireo izay miatrika amin'ny vatana ny valan'aretina. Tsy hoe manilika ny sasany akory satria ho tanisaiko daholo ny olana izay sedran'ny tsirairay fa ny mpiasan'ny fahasalamana izay tsy ampy fitaovana nefa dia tena mifandray tanteraka amin'ireo marary ary tsy voatery ny any Madagasikara moa efa fantatsika fa tsy ny coronavirus ihany no aretina mamely amin'izao fa misy aretina tsy fantatra koa izay mbola tsy fantatra hoe inona marina io aretina io ohatran'ny hoe tazo, ohatran'ny hoe dengue, ohatran'ny hoe tsy haiko fa dia ho hitantsika amin'ny an-dalana eny hoe inona ny aretina atrehan'ireo olo ireo. Miarahaba ireo mpiasan'ny fahasalamana, paramède, médecin, mpiasan'ny hôpitaly izay ao anatiny tsy fahampiana tanteraka manoloana an'izao fiantrenan'ny aretina izao. Tsy misy fitanterana akory natokana ho an'izy ireo nefa ny barrière isaky ny kion-dalana indrindra rehefa aorianany amin'ny iray sy aorianan'ny ora fivezivezena nefany mbola mitohy foana. Etsy andaniny koa ny tsy fahafahan'zareo mandray araka ny tokony ho izy ny marary satria tsy misy afa-tsy TDR, test diagnostic rapide eo aminy nefa ireny test diagnostic rapide ireny indraindray manao faux négatif ka tsy ahafahany mahafantatra hoe tena marary ny coronavirus ve ireo. Ny tambin-karama izay mbola tsy azony hatramin'izao ary mbola tsy mazava koa ny fitsinjarana azy izany ny olana sedrain'ny mpiasan'ny fahasalamana. Ho an'ny pôlisy sy mpitandro ny filaminana izay manao ny barrage eran'ny tanàna koa tsy ampy fitaovana, miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana kanefany tsisy fiarovana manokana ho an'izy ireny, tsy misy consigne manokana ho azy ireny ihany koa ary ny tena loza dia izao tsy mari-potitra tsara ny baiko izay omena ary mivaova matetika izany baiko izany dia tsy hain'izareo intsony hoe ahoana ny atao ary mampisavoritaka eny anivon'ny fiarahamonina sy ny saim-bahoaka. Ny amin'ny sehatra tsy miankina misy an'ireo orinasa izay miasa tena, misy an'ireo izay ao anatin'ny informel ihany koa dia be dia be ireo mpiasa izay hiara-ny fandroahana tsy fidiny satria voatery manao chômage teknika ny fiasany. Misy ny orinasa izay tsy manaja akory ny fepetra fanalana mpiasa sy fanaovana chômage teknika dia manapaka ny contrat tsy misy fanarahana, tsy manaraka fepetra. Misy ihany koa ny manararaotra, iny moa dia tena misy amin'ireo zone franche sy le call center isan-karazany manararaotra le tsy fahampian'ny fotoana amin'izao dia mampiasa ny mpiasany amin'ny heure supplémentaire tsy ao anatin'ny
ny ara-dalàna ary tsy mba mieritreritra akory hoe ahoana ny fomba fitaterana an'ireo mpiasa ireo fa dia atao izay hahatongavany miasa fotsiny fa raha tsy voaroaka. Tsy misy ihany koa ny fiarovana an'ireny mpiasa ireny na dia maro be zareo ny amin'ny toerana iray, tsy misy masika, tsy misy gel, tsy misy hoe respect an'ilay distance 1 mètre satria efa izay ny structure ao amin'ny fiasany dia tsy miasa aloha ilay mpampiasa fa dia ny mampiasa an'zareo ohatry ny omby ihany aloha. Ilay mpiasa koa nefa tsy afa-manoatra satria aleo miasa toy izay very asa dia mitaraina fotsiny ny ataon'zareo fa tsy afaka manoatra. Dia ireny no ho resahantsika vetivetika izao hoe mahereza. Fankaherezana moa izany no tena atao androany satria be dia be sady tanisana ihany koa ny olana izay sedran'ny mpiasa amin'izao satria ny thème izay nisafidian'ny Organisation Internationale du Travail tamin'ity taona ity dia ny humanisation du travail ary izaho izany midika fa tena tokony hisy ny atao hoe fanatsarana eo amin'ny sehatry ny asa kanefa vao maika loza ny mahazo amin'ity coronavirus ity satria vao maika miasa ohatry ny omby ny tena miasa ary ny tsy miasa moa izany na te hiasa raha tsy afaka satria tsisy ny asa, tsy afaka miasa ihany koa noho ny ora voafetra ary ny tena sahirana ao anatin'izany dia ny mpiasa tena sy ny mpiasa ny informel izay tsy misy fijerevana mihitsy eny amin'ny asan'izy ireo. Ireo mpiasa ataontsika hoe 80% ny mpiasa malagasy nefany izy ireo tsy misy izany hoe ahoana ny fandaminana. Misy ihany ireny ilay hoe natao ho an'ny mpitarika posy, mpitarika sarety, mpampiasa vatana na hoe mpivarotena na iza koa ireo be antitra fa ilay tena olona miasa tena isan'andro ho an'ireo tantsaha izay miezaka mamatsy sakafo amin'ireo tanan-dehibe nefany misedra olana koa amin'izao ireny izany no ankahirintsika fa tokony hisy fandraisana andraikitra ary anjaran'ny syndicat ny manao an'izany ka dia ianareo izay solitena ny syndicat rehetrarehetra izay nitanisaiko teo dia mbola mila mikondò ihany nareo amin'izao fa tsy matoritory satria manana an'izay adidy sy andraikitra mitondra ny teny ny mpiasa izay ao anatinareo izay ianareo ka miezaka mametraka foana n'ilay atao hoe dialogue social mba ahafahana miady ho an'ny zon'ny mpiasa. Na izany raha misy koa ireo mpiasan'ny fanjakana izay rahonana sy tapenam-bava ary ampitahorina ho very asa raha ohatra ka miteny ny zavatra fantany sy ny zavatra tena misy mitranga ao Madagasikara. Misy ny ao amin'ny mpiasan'ny haino aman-jery izay tena miorooro mihitsy mamoaka vaovao satria fahitantsika moa izany ireo efa nisy ny gadra hatramin'izao mbola tsy nahazo fafana vonjimaika kanefa zavatra tsy mitombona no hitazomana azy. Misy ireo ECD izay atao tsindry azo lena mihitsy raha vao ohatra ka hoe ECD tsy fomba ny fitondrana. Misy any anivon'ireo ministera sasany izay tsy zarizary mihitsy ny fiarovan-tenan'izy ireo nefa izy tsy maintsy miasa. Anisan'izany eo amin'ny fanangonana ny hetra, ny mifanerasera amin'ny olona satria tsy maintsy mampiditra ny hetra nefa tsy misy nakasy-bosy ary tsy omena an'zareo, tsy misy an'le barrière-na inona moa ity, les barrières transparentes le ahafahan'zareo manakana ny misakana mampisy an'ilay distance sociale amin'ny olona izay mifanerasera amin'zareo mandritry ny asa izay tsy maintsy ataony. Ary ireo mpanabe izay terena nampisotro ny CVO ny mpianatra tany aminy na dia mandara ny ray aman-dreny. Misy ny tena hoe nanao an'izany ankitsirano ireo mpanabe noho ny fisolelafana ireny tant pis pour eux tsarainy tantara eo fa misy ireo mpanabe izay nitaraina hoe izahay voatery manao an'ilay satria izay ny tenenin'ny proviseur tsy hitanay izay atao. Izaho izany dia miteny hoe soa ihany fa efa najanona moa iny fepetra iny ary noho ny fitakiana izay nataontsika rehetrarehetra na ray aman-dreny io na ny olom-pirenena tsotra no nahatonga an'izany.
Fa za zany de miteny mbola manana andraikitra goavana ny syndika manoloana an'izao fiadiana ny valanaretina zao, ka de manasa antsika hifanantona amin'ireo mpiasa izay ao anatin'ny rehetrarehetra mba ahafahana mivondrona satria ny mita be foana no tsy lany mamba, ary ao anatin'izay fivondronana sy fiarahana amin'ny tahak'izay no ahafahana mahazo ny tombontsoa izay ilaintsika, satria araka ny teneniko teo hoe humanisation du travail, tsy natao hiasa ohatry ny omby na ohatry ny andevo ny malagasy fa natao hanana asa mahavelona, karama mahavelona. Anisan'ny mahatonga ny vehivavy sy ny lehilahy moa vitsivitsy ihany fa ny vehivavy no tena betsaka mandeha miasa any amin'ny toerana izay efa misy risika, ataontsika hoe ny pays arabo izay efa misy risika satria tsy izy rehetra sao de hisy teny indray hoe izany milaza fa misy risika daholo. Misy ireo mpiasa tsy nanana fiofanana, tsy manana, ataontsika hoe tsy manana formation, tsy mahay teny ankoatry ny teny gasy akory ara, mandeha miasa any amin'ireny pays arabo ireny dia misedra olana nefa tsisy fanaraha-maso, misy ara dia maty. Kanefa no mahatonga an'izany dia tsy fisiany asa ao Madagasikara. Zao zany zao tsika hiatrika vanim-potoana ataontsika hoe sarotra satria rehefa tapitra io confinement io mbola mihidy ny sisy tany rehetra, mbola tsy fantatra izay ho toerana sy toerana izay misy ny mpiasa sy ny asa ao Madagasikara, ary fotoana zany zao hijoroan'ny syndika ho ametraka an'izay atao hoe dialogue social, fifanakalozana amin'ireo orinasa, amin'ny fanjakana, amin'ny mpampiasa mba ahitana vahaolana izay hitondrana hoe ahoana ny fomba hieritreretana ny fiatrehana ny tontolon'ny asa izay ataontsika hoe hiakiana ny ain'ny tokantrano tsirairay ny fanana asa mahavelona sy karama mahavelona, asa sahaza sy manaja ny maha olombelona. Ka de apetrako amintsika rehetrarehetra ny fieritreretana an'izay atsoatsy ny any amin'ny firenena rehetra dia mametraka ny syndika sy ny groupement syndical ho ataontsika hoe interlocuteur tsy azo hidivirana manoloana ny fiatrehana ny déconfinement, fa ny any Madagasikara kosa ahoana. Ka de miantso ny mpitarika syndika rehetra ao anatin'ny SSM, ny secrétaire général rehetra ny SSM, ny vice président rehetra, fotoana izao andraisana andraikitra fa aza matoritory ianareo rehefa andeha io déconfinement io dia mila jerena ahoana ny mikasika ny zon'ny mpiasa, ary ireo orinasa izay tsy afaka miasa satria mirona any amin'ny importation exportation ny asany, nefa ny mihidy ny frontière izay any amin'ny toerana anaovan'ny zareo an'izany asan'ny zareo izany dia mety hisy ny chômage massif. Eo zany tsika mila mijery ny fitsinjovana ny mpiasa sy ny mpampiasa, ary tokony miara-mirona ny mpampiasa sy ny mpiasa mitady vahaolana amin'izay eny anivon'ny fanjakana. Tsy fa ny vidéo izay nataoko androany izay mikasika fotsiny ihany ny 1er mai, fankalazana ny fety asa ao anatin'ny confinement sy ny lutte contre le coronavirus, fa de maka hery antsika rehetra dia manome fotoana antsika amin'ny alahady ho an'ny toy ny toetra raharaham-pirenena izay atrehantsika mandram-pioana daholo dia mirary fety ny asa sy jour férié mba hakana aina ho antsika rehetrarehetra. Mandram-pioana indray ary.